Hafatra fahatelo koa dia natao ho anareo baralahy, fagnitana ho antsika ho anareo baralahy koa ty avy ao Ihosy ao, avy any faritra Ihorombe ao koa ty hafatra fahatelo magnaraka ty. Anareo baralahy dia saiky mitovitovy aminay Antandroy koa ty raha mahazo anareo, fampijaliagna mahazo anareo, atao tsinontsino, andevondevon'olo, dia efa ao miresaka dahalo avao no tena mamatotra an, amin'ny resaka fitaizagna omby. Zany hoe tena tsy asian'olo dikany koa anareo baralahy, mitovy aminay Antandroy, atao tsisy dikany, atao hoe sauvage zany ny azo ilazagna antsika ny bara sy ny Antandroy sy ny Betsirebaka. Tsy mahay mba tafavoaka mba mahazo asa ambony zany, hoe mahazo asa premier ministre ambony, tsisy. Ewa. Ka eto aho magnentagna anareo baralahy jiaby avy ao Ihorombe, andao hitsangagna antsika hanohagna ty zanagnantsika ty, hanohagna i Marc Tatandraza, hifidy an'i Marc Tatandraza, hitsangana hiady eo amin'ny fanjakam-pisorona, hiady eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra antsika, tsika hitologna, andao tahaka natao tam nataon'ireo razan razambentsika regny tamin'ny andron'ny Sadiavahy ry Menalamba nitolona niady niady tamin'ny frantsay, ady fahaleovantena. Amin'ity koa antsika magnentagna anareo baralahy jiaby hanambatra hery amin'ny Tandroy miaraka amin'ny Betsirebaka, hanambatra hery amin'ny Betsirebaka hiady eo amin'ny fanjakam-pisorontsika, hiady amin'ny fanjakan'Andriamanitra, hiaro an'i Tatandraza, hitsangana mihitsy izany ao vohon-Tatandraza ao izany tika, ao vohon-Tatandraza tika hiady eo amin'ny fanjakam-pisorona io. Tsy hatahotry maty, tsy hatahotry n'iza n'iza, n'inon'ino. Tsy hoe hanangana adim-poko ilay tiako volagnina an! Fa rehefa misy ny mitsangana manohitry fanjakam-pisorona io dia mitsangana koa antsika hiady amin'izany olo izany. Ka magnentagna antsika Betsire, antagna antsika Bara, Baralahy, anareo Baralahy avy ao Horombe, magnentagna anareo andao hitsangana, hitsangana antsika hifidy an'i Marc Tatandraza. Io foana fanantenagno antsika, ary io zanak'i Toliara io, avy avy aty atsimo, côtier, côtier io. Hafa ihany côtier, hafa ihany zanak'i Toliara. Koa magnentagna anareo hitsangana, hiaro an'i Marc Tatandraza, hifidy an'i Marc Tatandraza, hanohagna an'i Marc Tatandraza hatramin'ny farany antsika, hiady hiaraka amin'i Marc Tatandraza antsika, tsy hanaiky antsika rehetra rehetra fa tsy maintsy mijoro eto Madagasikara ny fanjakam-pisorona ary tsy maintsy Marc Tatandraza no lany filoham-pirenena amin'ny 2019, tsisy olo lany intsony raha tsy Marc Tatandraza no mahazo ny fanjakana manomboka amin'ny 2019 ka ho mandrakizay. Zay ny hafatro ho anareo baralahy rehetra rehetra dia ampitapitaonareo amin'ny baralahy namanareo agny na ze place fa misy anao agny dia miangavy anao an-tanandroa zahay andao hiara-hiasa tsika, andao tsika hiara-hientana hiady ho fanjakan'Andriamanitra, hifidy an'i Miandritandraza. Io no vahaolagna farany ho antsika, hagnavotra antsika, hamonjy antsika, hamonjy antsika zany. Zay zany no hafatra dia misaotra anareo baralahy rehetra rehetra zany dia veloma tompoko.